Tunga na natateraka fitidiana rapomba ofisialy an'Andriamatoa Mahamoud Ali Awel nisitry ny tanora sy ny fanatanjahantena Ramatoa Guillaume Xiaomé masovoan'i Chine eto Madagasikara ny faha enina amby roapolo oktobra raika amby roapolo soa arivo tao amin'ny braoany tetsy Ambohijatovo. Andeha arahantsika ny andinindiny izay eo amin'ny sarin'i Norbert Akotomalala. Nipona tamin'ny fandinihana ny fiaraha-miasa eo amin'ny firenena Rotota, Chine sy Madagasikara amin'ny alalan'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena, ny fionana teo amin'Andriamatoa Mahamoud Ali Awel, ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena, sy Ramatoa Guillaume Xiaomé, masivoan'i Chine eto Madagasikara ny 26 oktobra teo tetsy Ambohijatovo. Ny fanomanana ny lalao nosy hoy Andriamatoa ministra no akaiky indrindra ary eo ihany koa ny tetikasa andefasana atleta sy ny teknisianina malagasy io fanahany Chine ho fanomanana ireo atleta hiatrika ny fananana iraisam-pirenena izay andraisantsika anjara. Anisan'ny votoatin-dresaka ny Rotota ihany koa ny fanavaozana sy fanamboarana fotodrafitrasa toy ny lapan'ny fanatanjahantena sy ny kolontsaina etsy Mahamasina. Naneho ny fahavonoany anoho ny fiaraha-miasa amin'ny Madagasikara ny ambasadora sinoa raha nandray fitenenana ary nilaza fa afa-po tanteraka amin'ny fiaraha-miasa misy eo amin'ny firenena Rotota amin'ny lafin'ny fanatanjahantena. Isan'ny tetikasa goavana irahan'ny Rotota manatanteraka ny fametrahana ivotoerana fanaovana fanatanjahantena ho an'ny rehetra eny amin'ny zaridaina natao ho an'ny rehetra, ny fanomezana materialy ara-panatanjahantena, ny fanofanana mahakasika ny fitantanana fotodrafitrasa ara-panatanjahantena.